Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy, dia hanitsaka herinandro vaovao tsika ka tsara ho fantatra ireto zavatra manaraka ireto. Novinavinaina ho betsaka ny rotsak'orana ny 9 hatramin'ny 10 janoary 2019 any Sambirano any, tahaka izay ihany koa ny faritra atsimon'i Madagasikara iray manontolo. Efa misy moa ny orana tamin'ireo faritra ireo ary mbola hitohy izany ka noho izany dia mila mitandrina amin'ny mety ho vokatr'izany ny mponina rehetra amin'ireo faritra ireo. Ny mandrafitra ny toetry ny andro eto Madagasikara amin'izao fotoana izao dia mbola ny talio hatrany. Dia hojerentsika ary izao ny vina ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia anjombona ny andro any Diana sy Sava any, tahaka izay ihany koa any Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny afovoantany iray manontolo. Ny maraina hatrany dia hisy sahady ny orana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka manomboka any Antalaha, hahazo any Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Taolagnaro tahaka izay ihany koa any afovoany andrefan'i Madagasikara. Raha ny marimarina kokoa dia ny faritra Melaky, ny morontsirak'i Menabe, ny faritra Atsimo Andrefana sy Androy. Anorana tandrifin-drahona kosa ny aty amin'ny faritra Sofia aty ary andrahona ny androny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, tsy ho be safary, tsy ho be resaka fa miteny ho azy angamba ny sary. Anorana tandrifin-drahona ara-kotroka avokoa erak'i Madagasikara. Mahakasika ny mari-pana indray ho amin'ny rahampitso maraina dia tsy dia mihetsika firy, 17 hatramin'ny 19 degre ny aty amin'ny faritry ny afovoantany, izany hoe ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa no resaka eto. Any avaratr'i Madagasikara, 22 hatramin'ny 25 degre celsius, ny any amin'ny faritra atsimo iny kosa dia 25 degre celsius avokoa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray no hojerentsika manaraka izao ny maripana ambony indrindra dia misy fidinany araka ny efa voalaza omaly. Ny aty amin'ny afovoantany, 22 hatramin'ny 24 degre, ny ambony indrindra dia 33 degre celsius any Analalava sy Antsoy ihany dia entinay mivoaka kely ivelan'i Madagasikara ianao amin'ny alalan'ireto vina ny toetry ny andro manaraka ireto. Dia hifandimby ary ny rahona sy masoandro amin'ny rahampitso any Johannesburg sy Paris. Ho malomaloka ny andro any Milan sy Nairobi. Hanoram-baratra ny faritr'i Bangkok. Ho an'ireo nosy manodidina an'i Madagasikara indray dia hisy ny kotroka any Comores any. Hanorana tandrifin-drahona any La Réunion. Hanorana tandrifin-drahona mety araha-kotroka any Maurice sy Seychelles dia hatreo ny météo antsika ho amin'ny fiteny malagasy ho amin'ity alina ity mametraka amin'ny mandra-pihaona tompoko.